Fanahy Masina zao fa ao anatin'le nuit alina sy vavaka any Mamory Ivato amin'le 31 io, tsy ho avelan'Andriamanitra raraka raraka hatramin'ny minitra farany aho tsy ho tanteraka izany ny vavolombelonao. Tsy mahavita ianao. Aleloia! Te hiteny aminao aho. Mijoroa dia mandehana. Velona ny Andriamanitrao. Raha azoko atao ny hiantso an'i Pasteur Marin dia miantso anazy aho izao. Tsy fantatro ny programany any ny hariva fa izao vavolombelona anankiray izay mbola ho alaintsika. Nisy mpanompo nisy vehivavy anankiray efa niteraka. Telo ny zanany. Dia ny anaran'ny zanaky ny anankiray atao hoe Andry. Dia io ramatoa io an, hatramin'ny nanambadiany an, dia jamba hatrany am-bohoka. Nanatrika an'io fivoriana io izy. Dia ny deuxième jour alohan'ny alohan'ny hodiana iny izany, alatsinainy an, ny alina an'iny, nampahiratin'i Jesosy ny alina izy. Dia taitra be izy nifoha maraina dia izao no nataony amin'ny vadiny. Andry papa niandry, hay ianao ty lava ranjanana be ohatr'izao. Allo! Tsara tany izay ve? Nisy cas Bartimeo misimisy tany. Roa na telo teo Bartimeo jamba nampahiratin'i Jesosy avy any Nazareta tany. Allo! Deraina ny anaran'ny Mpanjakan'ny mpanjaka sy Tompon'ny tompo. Tiako ianao hitsangana andindy sady hitsambikibikina hoe hay hay a! Ooh! Haleloia! Avereno hoe velona Jesosy! Mahery Jesosy! Tia Jesosy! O reto a! Misy taratasy anie io zavatra io e! Ramatoa 30 zany ny taux ny glycémie, olona ny siramamy anatin'ny vatany, tena miteny aminao aho fa tonga tany amin'ny hopitaly dia ohatr'izao no nataon'ny Dokotera nijery azy hoe, fa maninona ianao mbola velona? Miasa saina. Ny Andriamanitra ho aty no mamangy amin'ny jus farany. Jus, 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 ino dia nino ilay olona dia connecté. Ianao tsy jus eto fa ty aho eto, eto ny Andriamanitra. Misy zavatra tian'Andriamanitra atao eo amin'ny fiainanao. Ary ianao anie manana fanantenana Fa ny vavolombelonao tsy maintsy tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy maintsy tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy maintsy tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy. Firy mino fa mahay an'izany Andriamanitra eto amin'ny tananao? Haleloia! Ho fainy amin'ny lanitra ary dia misaora Azy amin'ny fonao manontolo. Mankasitraka anao amin'ny fisaorana izay Andriamanitra. Ny amin'ny vavolombelona naseho teto aho tamin'ny voan-dalana ho an'i Morondava. Hitako Satana nanao izay fomba rehetra hanakanana anay. Nampiasainy hatramin'ny grenady, nikitihiny hatramin'ny frein. Fa ty zay mbola mijoro eto. Jesosy a! Tena tanana ny tananao Dada. Tanana ny tananao. Tena manana tanana mahery zay manana ny tananao. Manana fiarovana mahery ary fierté-nay sy reharehanay ny anaranao mandrakizay. Aza izahay nomena voninahitra fa aoka ny anaranao rery. Tompo ô! Za sady tsy apostoly no tsy bishop. Fa zara raha mba apostoly tsy tonga volana, zara raha mba pasitera kely tsy tonga volana, fa famindram-po no niantsoanao sy mampijoro ahy ho isan'ny mpanomponao noho ny fifidiananao fotsiny tsotr'izao. Tompo ô, tsy titre no mampakatra ny lanitra, tsy titre no mahatonga ny fanosorana mivoaka, fa fahasoavana avy aminao. Menatra aho Jesosy raha mba nantsoin'ny olona amin'izany anarana izany, nefa tsy izany akory aho Jesosy o, fa Ianao ilay goavam-be hitan'ny olona, raiso Dada ny voninahitra, raiso, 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 raiso. Mendrika Ianao mandrakizay mandrakizay. Amin'ny fiakofana no entinay maneho fankasitrahana Anao eto anatrehanay rehetra, amin'ny fankasitrahana fa be voninahitra Ianao, be voninahitra Ianao. Androany hariva amin'ny anaran'i Jesosy. Manomboha mandray ny anjaranao. Manomboha mandray ny anjaranao. Izay hitanao teo dia afaky ny ho connecter koa ianao handray izay rehetra ilainao avy amin'Andriamanitra. Misy fitahiana ao amin'i Kristy. Tsy ritra ny fahasoavana ao amin'i Kristy. Raha tsy ritra ilay vary, tsy ho ritra koa ny sompitra manomboka izao. Tsy ho ritra koa ny sompitra manomboka izao. Henoy, iny olona iny ny ray aman-dreny namafy teo amin'ny fony. Ianao, mamafy matetika ianao. Tononiko ny Andriamanitra izay nanao an'iny asa iny hahatsiaro anao amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Hahatsiaro anao amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Raiso ny anjaranao, raiso ny anjaranao amin'ny fahafenoana, raiso ny anjaranao amin'ny fahavokarana, raiso ny anjaranao amin'ny fanasitranana, raiso ny anjaranao amin'ny fanafahana, raiso ny anjaranao amin'ny fisandratana, raiso ny anjaranao amin'ny fahagagam-pamoronana, amin'ny anara-maherin'i Jesosy avy any Nazareta. Samia mandray, samia mandray, samia mandray, samia mandray, amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia! Aleloia! Mandoa misaora Azy, misaora Azy, mankasitraha Azy amin'ny fonao manontolo. Omem-boninahitra mandrakizay Tompo ny anaranao. Amin'ny anara mahery Jesosy Kristy velona masina manan-kery avy any Nazareta. Amen. Mazoto toerana vetivety aho, tia hamafy leo an'Andriamanitra.